izay fa misy heriny ao ambadiky ny teninao. Dia mankasitraka anao izay dia rakofy amin'ny ranao koa izao fotoana izao. Esory ny fanelingelenana rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ianao Fanahy Masina no hiasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina any anatin'ny fonay, any anatin'ny sainay, any amin'ny eritreritray, amin'ny finoanay, amin'ny anaranao. Dia matoky anao izay Andriamanitro. Mamindrafo aminay raha nisy tsy fahatanterahanay Jesosy tamin'ity andro androany ity. Diovy izay Jesosy a. Sasao ny aminay rehetra rehetra Jesosy a. Raha hiditra amin'ny fanatrehanao izay Tompo dia aoka Jesosy ny lasa homba ny lasa tsy hieritreritra zavatra lasa izay. Fa aoka izay hibanjina anao. Aoka aoka tena ho masina eo anatrehanao izay. Mamindrafo aminay dia sasao izay, diovy izay Tompo ô, esory izay rehetra maizimaizina izay tsy avy aminao rehetra rehetra ao amin'ny fiainanay, avelanay Ianao hiasa malalaka, aoka ny fahazavanao no hita amin'ny fiainanay tsirairay avy Tompo ô, dia matoky Anao tanteraka izay. Amin'ny anaranao Jesosy nanaovanay sy anandratanay izany vavaka izany. Misaotra Jesosy, Aleloia. Amen. Dia mamerina manonona fiadanan'ny Tompo amin'ny tsirairay avy amin'izao fandaharana herin'ny tenin'Andriamanitra izao. Dia ny thème antsika androany dia ny blessure na ny ratram-po. Blessure na ny ratram-po. Dia hanomboka ary tsika dia raiso ny kahie sy ny stylo anao dia mifatoa tsara hihaino izany hery ny tenin'Andriamanitra izany. Alléluia. Apokalypsy 3:8 Apokalypsy 3:8 Fantatro ny asanao, indro, Efa nasiako varavarana mivoy eo anatrehanao ka tsy misy maharindrina azy, fa manana fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko ary tsy mba nandà ny anarako. Salamo 37, 5 Salamo 37, 5 Ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokia Azy fa hataony tanteraka. Salamo 37, 6 Salamo 37, 6 Ary hampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava Izy, ary ny rariny ho anao tahaka ny mitatao vovonana. Salamo 37, 7 tapany A Salamo 37, 7 tapany A Miantombena tsara miandry an'i Jehovah ianao ka manantenà Azy. Salamo 37, 8 Salamo 37, 8 Mitsahara amin'ny fahatezerana, ary mahafoiza ny fahavinirana. Aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao, fa ratsy no hiafaran'izany. Salamo 37, 37 Salamo 37, 37 Diniho ny mahitsy, ka jereo ny marina, fa misy farany ho an'ny olona tia fihavanana. Salamo 37, 39 Salamo 37, 39 Fa ny famonjena ny marina dia avy amin'i Jehovah, fiarovana mafy ho azy amin'ny andro fahoriana izy. Matio 18, 21 Matio 18, 21 Tompoko, impiry moa no hanotan'ny rahalahiko amiko ka havelako izy? Hatramin'ny impito va? Matio 18, 22 Matio 18, 22 Fa hoy Jehovah taminy, Tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito, fa hatramin'ny impito amin'ny 70. Nehemia 5, 19 Nehemia 5, 19 Tsarovy aho ka hasoavy, ry Andriamanitro, araka izay rehetra nataoko ho an'ity firenena ity. Mpanjaka faharoa 20, 3 Mpanjaka faharoa 20, 3. Jehovah ô, enga anie ka hotsarovanao ny nandehanako teo anatrehanao tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny foko rehetra ary ny nanaovako izay tsara teo eo imasonao, dia nitomany mafy dia mafy izy. Ohabolana 25, 21 Ohabolana 25, 21 Raha noana ny fahavalonao, omeo hanina izy, ary raha mangetaheta izy, omeo rano hosotroiny. Matio 5, 44 Matio 5, 44 Fa izaho kosa milaza aminareo hoe, Tiava ny fahavalonareo, ary mivavaha ho an'izay manenjika anareo. Isaia 57, 15 Isaia 57, 15 Fa izao no lazain'ny Ray Avo sy manerinerina. Izay monina mandrakizay, masina no anarany. Ao amin'ny fitoerana avo sy masina no onenako, ary ao amin'ny torotoro fo sy ny manetry tena, hamelombelona ny fanahin'ny manetry tena sy hamelombelona ny fon'ny torotoro fo. Salamo 34, 19 Salamo 34, 19 Maro ny fahorian'ny marina, nefa Jehovah manafaka azy amin'izany rehetra izany. Salamo 40, un tapany by. Salamo 40, un tapany by. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Salamo 73, 26. Salamo 73, 26 Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Salamo 73, 25 Salamo 73, 25 Iza no ho ahy any an-danitra? Ary tsy misy ety ambony tany iriko tahaka anao. Apokalypsy 2, 9 tapany A. Apokalypsy deux neuf tapany A. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao. Apokalypsy deux dix tapany A. Apokalypsy deux dix tapany A. Aza matahotra izay efa iaretanao, indro ny devoly efa hanao ny sasany aminareo ao an-tranomaizina. Apokalypsy deux dix tapany C. Apokalypsy deux dix tapany C. Aoka ho mahatoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia homeko anao ny satro-boninahitry ny fiainana. Lioka 21, 17, 18, 19. Lioka 21, 17, 18, 19. Ary ho halan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako, nefa tsy hisy ho very na dia singam-bolo iray eo amin'ny lohanareo aza. Amin'ny faharetanareo no ho ahatananareo ny ainareo. Mpanjaka voaloha huit 39 tapany by. Mpanjaka voaloha huit 39 tapany by. Fa ianao dia ianao irery ihany no mahalala ny fon'ny zanak'olombelona rehetra. Samoela voaloha 16 sept tapany by. Samoela voaloha 16 sept tapany by. Fa ny olona mijery ny miseho eo ivelany, fa Jehovah kosa mijery ny fo. Mpitoriteny 12 14 Mpitoriteny 12 14 Fa ny atao rehetra dia ho entin'Andriamanitra ho amin'ny fitsarana, ny zava-miafina rehetra, na soa na ratsy. Apokalypsy 22 13 tapany A Apokalypsy 22, 12, 13, tapany A. Indro avy faingana aho, ary eto amiko ny famaliako, mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Izaho no Alfa sy Omega, ny voalohany sy ny farany. Amen. Aleloia. Ankehitriny dia ho apetrakitsika ny stylo dia ndao tsika hamerina hamaky izany tenin'Andriamanitra izany, raiso amin'ny finoana ary mifantoha tsara ianao. Averiko ny thème tsika androany dia blessure na ny ratram-po. Amin'ny anaran'i Jesosy. Fantatro ny asanao. Indro efa nasiako varavarana mivoy eo anatrehanao, ka tsy misy maharindrina azy. Fa manana hery kely ihany ianao ka nitandrina ny teniko ary tsy mba nandà ny anarako. Ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matokia azy fa hataony tanteraka. Ary hampiseho ny fahamarinanao tahaka ny mazava izy, ary ny rariny ho anao tahaka ny mitatao vovonana. Miatombena tsara miandry an'i Jehovah ianao ka manantenà azy. Mitsahara amin'ny fahatezerana ary mahafoza fahavinirana, aoka tsy hirehitra ny fahatezeranao fa ratsy ny hiafaran'izany. Diniho ny mahitsy ka jereo ny marina, fa misy farany ho an'ny olona tia fihavanana. Fa ny famonjena marina dia avy amin'i Jehovah, fiarovana mafy ho azy amin'ny andro fahoriana izy. Tompoko, impiry moa no hanotan'ny rahalahiko amiko ka havelako izy? Hatramin'ny impito va? Fa hoy Jesosy taminy, Tsy lazaiko aminao hoe hatramin'ny impito, fa hatramin'ny impito amby 70. Tsarovy aho ka hasoavy, ry Andriamanitro, araka izay rehetra nataoko ho an'ity firenena ity. Jehovah ô, enga anie ka hotsarovanao nandehanako teo anatrehanao tamin'ny fahamarinana sy tamin'ny foko rehetra ary nanaovako izay tsara eo imasonao, dia nitomany mafy dia mafy izy. Raha noana ny fahavalonao, omeo hanina izy, ary raha mangetaheta izy, omeo rano hosotroiny. Fa izao kosa milaza aminareo hoe, Tiava ny fahavalonareo, ary mivavaha ho an'izay manenjika anareo. Fa izao no lazain'ny Ray Avo sy manerinerina, izay monina mandrakizay, Masina no anarany. Ao amin'ny fitoerana avo sy masina no onenako, ary ao amin'ny torotoro fo sy manetry tena, hamelombelona ny fanahin'ny manetry tena sy hamelombelona ny fon'ny torotoro fo. Maro ny fahorian'ny marina, nefa Jehovah manafaka azy amin'izany rehetra izany. Niandry dia niandry an'i Jehovah aho, ary nitodika nitsinjo ahy izy ka nandre ny fitarainako. Na dia levona aza ny nofoko sy ny foko, dia mbola vatolampin'ny foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra. Iza no ahy any an-danitra, ary tsy misy ety ambony tany iriko tahaka Anao. Fantatro ny fahorianao sy ny fahantranao. Aza matahotra izay efa iaretanao, indro ny devoly efa hanao ny sasany aminareo ao an-tranomaizina. Aoka ho matoky hatramin'ny fahafatesana ianao, dia homeko anao ny satroboninahitry ny fiainana. Ary ho halan'ny olona rehetra ianareo noho ny anarako, nefa tsy hisy ho very na dia singam-bolo iray eo amin'ny lohanareo aza. Amin'ny faharetanareo no hahatananareo ny ainareo. Fa ianao dia ianao irery ihany no mahalala ny fon'ny zanak'olombelona rehetra. Fa ny olona mijery ny miseho eo ivelany, fa Jehovah kosa mijery ny fo. Fa ny atao rehetra dia ho entin'Andriamanitra ho amin'ny fitsarana ny zava-miafina rehetra, na soa na ratsy. Indro, avy faingana aho, ary eto amiko ny famaliako, mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Izao no, izao no Alfa sy Omega, ny voalohany sy ny farany. Aleloia.